Rehefa avy nivezivezy, namadibadika pejy, nandinika ny zava-misy tamina fotoana vitsivitsy, nanadihady ny tantara, nilaza izay tokony hambara dia reto indray izay reto. Io za io. Mpampianatra ny tenako. Mifanjevo amin'ny vovoka lakre isan'andro, miady amin'ny areti-tratra, mahenina fô lava miketro-tava sy tata-bava amin'ny fampianarana. Mamolavola olom-banona nefa mbola misy mametaka solon'anarana. Maro ny efa navoaka, be ny efa tafita, misy ny eto an-toerany sasany nahita irika any am-pita, dokotera, prokirera, fonksionera, entreprenera. Be ny tsoloviko lalana, nefa manadino ny tena. 30 taona nampianarana aho mbola tsy naharay sitraka sy valibabena. Maniry mafy fisondrotana, maniry mafy fisandratana, manofinofy fahampiana, mangataka topimaso sy fanampiana. Io za io Dokera, Anosizato ny tanànako, mibatabaty za mba ataoko régime, batabataiko loha na hena na vary na legume na carton ana savony na bal na jean, ny klaxon ny betax ny solon'ny radio ako vomasil, ny fotaka mandrevo mampijaly kiranil ny avokavoko donton'ny setroka tomobile, mafy ny fiainana aty en ville. Dokera za ty, nisy apoaka ihany aho teo aloha ohatran'ny ankamaroantsika. Saiky nampitapy anah koa ny crise cyclique fa tsy gaigy aho na mivika ka ho resin'izany. Ataoko combat ny any radem tsaratsara hatrany. Ty za ty. Mpiasam-panjakana misotro ronono 7 taona lasa izay. Maty vady, manofa trano, mamelona zafikely iray. Mandray vola isam-bolana aho, manjaitra no ataoko vadin'asa. Miaina aho, matsapa, fa ny taloha sy ny ankehitriny samy hafa. Nikasa foana aho nandalo teo ny korotana sy ny krizy. Pejy nivadibadika nandeha tamin'ny tsy tokony ho izy. Izay tsy mihetsika koa ny taraiky e, ny fandrosoana efa hita mazava. Hoe mitaky fandavan-tena fa tsy vitan'ny taraina lava. Io za io mecano, ndraindray manao ouvrage metallique na manao brocatera. Rehefa tsisy tsisy tsena dia ny amin'ny terminus no manao mpanera, ndraindray za mibizibizina batterie na panneau solaire. Ataoko aloha izay azo atao. Aleo milelaka kely toy izay somera. Mafy ny adiko ekeko, mila miketriketrika mafimafy kokoa ny coco, ecolage, hofantrano, sakafo, crédit, saribô, sy ny sisa sy ny sisa. Mécano za ty, nefa mba mibôsy ihany nanao anjerimanontolo droit ny filière-ko. Fa ny coup d'état nasosoky lafrantsa no nanapaka ny elatro. Nefa mila mitraka satria leo traka. Mba te hamono vorona matavy koa rehefa noely sy paka. Tsy mahazo milavo lefona satria ze mikiry ihany no tafa. Za no kapitenin'ny samboko mamakivaky ny onjam-piainana maro samihafa. Ty aho ty e! Mivaro-tena no atom-pivelomako. Ka faraina sy toraham-bato fa hoe manao fiainan-devoly. Tsy fidiny ho ahy anefa ilay manome fahafinaretana ho an'ireo izay te hiala voly fa mpianatra no niala ny tena. Fahorian'ny krizy politika no nampiova lasy ho mpivaro-tena. Saingy tsy mitsahatra ny manantena hoe indray androany hahita izay sahaza, na asa izany na vady. Atao anabo ny herin-tsaina dia tsy mitsahatra mitsakaraka sy mitady. Ito aho, hitanareo rehetra, olom-boafidim-bahoaka, tsy miamboho adidy. Mikarakara, mitantana, mifampizara, hatrany hatrany, miezaka manatsara. Matetika anefa anaty sera toa za foana no voaka fara. Ndao hifanohana hanitsy ny tsy nety tamin'ny tantara, ndao fa mbola tsy tara. Ndao hiaraka hanarina, tompon'andraikitra isika, miara-miombona hanorina zavatra tsara. Ty za ty, 23 taona miasa amina ekipana call center. Sakafo ao an-tanàna, jiro sy rano no eritreretiko eto ambody ordinatera. Mamisavisa ny hoaviko aho rehefa hariva mandanindany lera. Tafaverina mianatra, haka poste-na direktera. Efa ela tokoa mantsy izay no tsy niverenako an-tsekoly. Nandeha ny grevy teny amin'ny anjerimanontolo, ny firenena koa notezain'ny kolikoly, dia nikatso kely, fa tafaverina amin'izay. Hanakatra ny avoavo ary hanomana ho avy milay, satria ny tolona ho an'ny fisandratana, miainga avy amin'ny tsirairay. Izy hono mbola mijanona, mbola miandry, mbola manantena, mbola mino. Satria sambatra izay mino nefa tsy mahita. Tsy mahita rirany, tsy mahita mangirana fa mba te hitovy amin'ny olona e! Mba te ho sambatra, mpandresy anaty tolona. Ndao hisandratra, ndao hanandratra, ny maha ianao anao, ny maha za anah, ny maha samihafa antsika nefa ny mpiray tanindrazana. Hoe ireto izahay ireto, Tsy mitsahatra ny manonofy anaty sento. Hoe ireo izahay ireo, maniry, miatrika na indraindray aza tsy maintsy mikafiry.